sy tompokovavy. Ankehitriny dia hovakiana amintsika ny didim-panjakana manendry ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta. Andininy voalohany. Araka ny andininy faha-54 ao amin'ny Lalàmpanorenana dia tendrena ho Praiminisitra lehiben'ny governemanta Andriamatoa Herintsalama Rajaonarivelo. Mangataka anao am-panajana hitsangana Andriamatoa. Koa toy izao ny mombamomba azy izay atombotsika amin'ny fiofanana sy ny mari-pahaizana mifanaraka amin'izany. Ny taona 1985 dia nisitraka ny Diplôme d'études approfondies en économie industrielle et de l'emploi tao amin'ny Université Toulouse I tao France ny tenany. Toy izao koa ny traikefa izay nosahaniny nanomboka ny taona 2001. Andriamatoa Praiminisitra dia manana fahaizana manokana sy traikefa eo amin'ny resaka varotra iraisam-pirenena. Manana ny mari-pahaizana manokana koa izy ary mpahay toekarena indostrialy sy fananan'asa ary indrindra fahaizana ihany koa eo amin'ny lafiny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana na ny secteur privé. Izany dia ny sehatra fiaraha-miasa nisy niaraka tamin'ny Banque Mondiale na ny Banky Iraisam-pirenena, ny Programme des Nations Unies pour le Développement, ny Banque Africaine de Développement ary eo ihany koa ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena manerana an'izao tontolo izao. Ankoatra izay dia ny sehatra asa samihafa teto anivon'ny tany sy ny fanjakana ary mpikambana sy filoha filankevi-pitantanana teo amin'ny sehatra maro samihafa. Zay, ndao ary. Dia, ah mahita ny fanazavana. Le ao amin'ny syndicat ny jirama zany. Ah. Dia tena hita mihitsy fa tena nataon'le nataon'ny tantely afa-davitra mihitsy rangahy le fananam-panantena le. Fa tsy hoe vola miresaka akory an. Fa ny cas jirama sy ny Air Madagascar ange mitovy ihany. Ny Air Madagascar no efa potehiny tanteraka io. Dia nanaovana an'ity le Madagascar Airlines ity filana azy ity. Ka za zany mba miteny anareo koa ry Februto a. Mba manasara angaha syndicat ny mpiasan'ny Air Madagascar mba hanazava ny zavatra nataon'ireo mpitondra ireo. Tena io raha mahita io no mahazo an'le hoe fierté nationale. Dia eto koa za mba manao fitaovan'ny fitondrana e. Misy an'le ramatoa le conseiller mpanolotsaina ny président taloha. Amoyesite koa le Rina Rakotomarivo iny anisan'ny nanapotika anazy iny niaraka tamin'i Ravatomanga. Io moa Ravatomanga efa taiza any Maurice io. Fa dia zay ihany mba antso avo ataoko amin'ny fitondrana. Amoyesite koa le ramatoa sao dia mitaotaoka aminy. Anisan'ny responsable koa ny nanapotika an'i Air Madagascar io. Dia eo amizay ny fiavia tao mba manasà nareo olona syndicat ao amin'ny Air Madagascar mba hanazava ny zavatra nataon'ireo fitondrana ireo koa. Eny ary. Ndao ary, ie. Tafita aloha ny zavatra tianao tenenina. Hiverina an. Ny antony nangalana ny vazaha, raha ny mba fahaizako kely, dia hoe mba hisiana investisseur tonga eto amintsika hanao fotodrafitrasa, hitondra fampandrosoana. Roa ny vazaha ao aminay, ny iray a DG, Ron Weiss, ny iray a John Souty Baptiste, coordonnateur finance. Hatreto aho dia tsy mahita vokatra, efa niresaka moa le coordo finance hoe inona le entinao eto? Fa tsy haka données fotsiny ianao hoe alefaso le état financier, alefaso le bilan, alefaso, zany ny zavatra ataony ao. Fa tsy misy mihitsy hoe plan de redressement financier mba havoaka hoe raha eto isika amin'ity dia eto isika na dia ity no investisseur efa nifampiresahako. Zany hoe relation à l'extérieur zany ny ilana an'ireo fa tsy hanao zavatra kitoatoa ato anatiny ato fotsiny. Iny ny vokany niarahantsika nahita. Za zany eto mbola miteny amin'ny mpitondra hoe. Mahay mika amin'ny eritreretiny amin'io Air Mad io mihitsy anie izany e! Satria nanao ampiromana date anie ny Air Mad e! Dia avy eo nanangana an'ilay Airlines e! Izay ihany io. Dia mahay mitovy an'izany koa, nanao ampiromana date anie ny Réseau National de Chemin de Fer e! Dia avy eo lasan'ny manam-pahaizana ny tany sy ny fananany, satria iny no tena tian-jareo alaina ilay tany. Dia rehefa avy eo najanony izay tsy nahitany tombony, nahitany tombony nankany Ambatondrazaka mbola naka chrome, fa rehefa lafo ilay chroma, potika ilay chroma dia najanony koa, tsisy intsony. Nefa fihariana be dia be. Ny tiako tenenina zany dia hoe mitaky ny hanalana ny DG sy ny cordo finance vazaha. Omeo lenta, omeo lanja ny manam-pahaizana malagasy. Satria maro, misy polytechnique eto, misy université eto, betsaka ny manam-pahaizana, alao ataon'ny gasy ny fitantanana ny fananan'ny Malagasy. Mitaky tsy misy fepetra ny fanafoanana ilay statut vaovao. Vaovao. Raha te handroso ianao Andriamatoa Filoha vaovao dia izao ny filamatra, ny ekipa mandresy tompoko no tsy azo ravaina. Rehefa mandresy izany ny ekipa hoe joueur dia iny mety. Fa ireto ekipa resy, resy tanteraka. Ka raha ekipa resy no mbola ho fikirina dia aza mieritreritra ny hahita fandresena satria na ny toe-tsaina entina mandresy efa tsy ananany. Ny volonté entina mandresy tsy ananany. Matoa izy tsy nahavita ny ady dia tsy nahavita zany. Alao amin'ny kisakisaka fa mbola betsaka ny manam-pahaizana ao amin'ny Eny ary. Jirama. Ho raisintsika indray ny antso efa vonona ao ambadika ao a, raha efa tonga ianao dia mandroso ary. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama e. Salama tompoko. Ya salama vahiny dia salama anareo tompoko aty a. Miarahaba Tsy tompoko. mivoana amin'ny resaka jirama fa ny ahy mba tiako ho tenenina dia izao, tokony mba ho araha-maso manomboka izao ireny vitre fumée ireny. Fa anatin'ireny daholo le mpanao ratsy iray manontolo teo aloha. Ka za zao nahita a, misy olona any zany ny tena marina manana vitre fumée, de io zao no tena marina ny ao anatin'ny papier ny hoe fitomboky ny minisitry ny gendarme teo aloha mihitsy le fitomboka afahany mandehandeha nefa izy olon-tsotra. Ka za zany mba miteny amin'ny mpitandro ny filaminana manomboka eto eto hoe tokony mba ho araha-maso ireny le vitre fumée ireny fa tsy ara-dalàna daholo ireny fa mpanao ratsy mpanao kolikoly daholo ireny iray manontolo ireny. Misaotra tompoko. Eny ary. Ie, mety Hanao tsy dia antso avo, miakana. hanao antso avo kely. Miantso ny vahoaka malagasy hanohana anay mpiasan'ny Jirama. Hiaro ny orinasa Jirama. Miantso ny mpiasan'ny Jirama rehetrarehetra. Tolona ity, ny nanala an-dRajoelina iny efa vita. Fa ny tolona, fanarenana, fanalana an'ireo tsiparifary rehetrarehetra sy ny ahi-dratsy mbola betsaka izy ny ao a. Ndao hifanome hery, ndao hanome, home tolo-tanana zany fa. Eny ary. Ho raisintsika ny antso manaraka ary a. Vonona ianao miarahaba tompoko. Salama e. Tapaka izy. Ie, mbola manana fotoana tsika raha ohatra ianao mbola manana ataontsika hoe hifampitafa amin'ny vahintsika. Miarahaba tompoko. Salama e. Allo. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manao tompoko. Salama e. tompoko. Izany hoe tsy hiresaka ny hydraulique androany an, fa kosa hanome vahaolana fohy ezaka. Eny tompoko. Voalohany indrindra aloha izany dia tokony ho reviser-na ny contrat-n'ireo fournisseurs amin'ny Jirama ireo ao amin'ny Ambohimanambola sy Mandroseza ireo. Dia ny tanjona izany ny hamerenana ny production ho an'ny Jirama. Faharoa, asiana centrale thermique ao Tsimiroro. Dia tsy mampiasa izany camion citerne hitatitra amin'ny lalana isika izany amin'ny olona sy ny gasoil fa ny tonga dia eo ihany ilay izy dia eo misy centrale thermique dia transport ny électricité no ataontsika mankany Tsiromandidy, mankany Morondava, mankany Mitsinjo, tonga hatrany Mitsinjo miakatra izay izay azo atao tompoko a. Amin'izay izany tsy mila transport routier dia atao izay ahavitana an'izay haingana. Misaotra tompoko. Ie, mandroso vahaolana moa izy mikasika an'izay an'izay a. Teknisiana moa zany mety hoe tena mahita hoe ohatrohatran'ny ahoana satria indraindray koa amin'ilay transport raha lavitra be misy déperdition ihany ilay izy amin'ny lafiny anankiray fa iny resaka teknika be iny fa ny olona zany misy hoe misy vokatra eto azontsika ampiasaina ary tokony hampihena an'ilay ataontsika hoe saram-pamokarana indrindra fa ho an'ny vokatra vokarin'ny Jirama. Ampifandraisintsika amin'ity antso manaraka ity aloha raha ohatra misy fanazavana ho entin'i Abel dia ho raisintsika izay. Miarahaba tompoko. Salama e! Manao ahoana e? Miarahaba le vahiny dia miarahaba ny teknisianina ao. Manao ahoana tompoko? Mahafinaritra angaha nareo a. Ianao zany raha ohatra hoe manofa tomobile ianao a, gasy io tomobile dia ny tompony manamboatra an'io fa feno mpanofa. Ny ao amin'ny groupe ny Jirama io anefa raha araka ny fanadihadian'ny mpanao gazety henoina isan'andro isan'andro, reo vao simba ireo groupe ny karana ireo dia ny Jirama no manamboatra dia vola avoaka avy ao amin'ny Jirama no manamboatra. Za angamba aloha amin'izao fitantanana vaovao izao tokony ho tapahana avy hatrany mihitsy izany ary ireo groupe ny karana ireo efa nitroka ny Jirama io hatramin'izay ve tsy azo requisitionner-na amin'izay hoe tena ampiasaina ho ao amin'ny asam-bahoaka amin'izay angamba tena hita mihitsy izany tsy rariny nataon'ireo karana ireo tao anatin'ny Jirama io tena miteraka paradis. Apetraka eny amin'ny dia za zany hiditra kely amin'ny politika, za zany. Miarahaba an'le filoha filoha vaovao aloha dia mba miarahaba azy tamin'ny raha koa azy vita be. Fa ny tiako ambara zany amin'izao zava-misy izao, tokony ho hentitra ihany izy amin'ny zava-misy eto fa tsy tokony tsy asiana état d'âme zany ireo mpitondra teo aloha ireo. Tsy tena hoe ataovy hazalambo fa tena manao tsipaka amin'ny ala iny ary tena varahina ny tsipaka amin'ny ala iny raha tsy maha raha tsy mahavita mahafaty. Ka io zany tena olona hoe aleo aloha andraisana fepetra ihany an! Raha tsy tena le ramatoa mitantana ny Air Mad aloha Tiana Rakotomaly. Be dia be ve ny fananana hita amin'ny Air Madagascar koa tokony sokafana ny dossier an'ireny. Ireo le affaire Andry Rajoelina orinasa mangaika ny Andry Rajoelina amin'izao ireo zany tena hoe entina araka ny 78 milliards amina TT aza mitovy. Ie. Tsy dia tena misy hoe fanontaniana moa izany ny apetrany fa nanao fanamarihana ohatran'ilay fa ny zavatra resahanao teo hoe ohatran'ny hafahafa ihany ny hoe le hoe ianao ve manofa dia ianao indray miantoka ny fiarahana fikojakojana raha ohatra ie. Ny soso-kevitra amin'Andriamatoa Filoha, miantso izany izay sendikà, jereo omeo lanja satria travailleurs ireo. Reo an tokony ho jerena, hifampiresahana, hafahana mahita vahaolana. Mangataka amin'Andriamatoa Filoha vaovao mba hampiantso, handray ny syndicat satria tena reo no mampihodina ny administration. Reo manana vahaolana bedabe. Ny vahaolana politika iny an, zay fifidianana sy ny tariny. Ny zavatra nisy teto an, nanomboka tany amin'ny taona 2000. Tamin'ny taona 2000, 2009, 2018 dia nitolona isika. Fa tsy nafantatra tsika hoe ho aiza tsika rehefa avy eo. Raha zao zany tsika no nitolona ka mbola hamerina ny zavatra efa nisy de maty fotsiny raha reny rà latsaka aina nafoy ireny fa ndao tsika hanova. Ny fanovana dia tsy misy afatsy ny hoe miala amin'izay dian-tanana mpanjanaka. Averiko zany, miala amin'ny dian-tanana mpanjanaka fa ndao tsika hametraka ny antsika. Eny ary. Efa misy antso vonona indray ao ambadika ao ary aho raisina anao. Miarahaba tompoko. Salama e! Velona, velona kely aho tompoko. Ndao ary. Ianao moa teo niresaka an'ilay hoe déperdition en ligne momba an'ilay Tsimiroro. Ka iny izany ilay atao hoe perte en ligne iny. Ka ny fomba hanarenana an'iny izany dia isaky ny ohatra hoe isaky ny 50 kilometatra na dimy isaky ny 100 kilometatra dia manisy trace élévateur ianao mi-compenser an'ilay perte en ligne. Zay ihany tompoko no tiako lazaina. Misaotra tompoko. Eny ary. Teknisianina le. Fa zaka kely an'io e. Efa nanao kajy an'izany ny tena na tsy tena teknisianina be ary fa afaka manao kajy foana hoe inona moa ny olana raha tsy hanao le groupe ary fa raha atao pipeline. Tsy lafo anie izany. Mamoaka firy mille milliards tsika dia ndao atao ny valeur ny coût an'izany e. Tsy lafo be izany. Zay le tiako tenenina hoe misy manko miteny hoe tsy compatible amle menaka le groupe. Ô re olona aty amzao efa mazava ve rano ary nen'olona avadika hein? Ranomasina ary mbola vita manao rano sotra hein. De ny antsika ve misy tsy miroro de lazaina ndray fa hoe tsy compatible. Ary le izy ampiasaina fa tsy hoe tsisy mampiasa le izy, misy mampiasa tsy Vakinankaratra. Zay le teneniko hoe misy réseau ao e, raha mbola mihaino an'ireo zany le le filoha vaovao, reo olona karazan'olona be da be ao reo de eo ihany tsika. Satria ho tenenina zany hoe tsy avotra mihitsy io président fa io anie dia efa tsy mety satria mavesatra be e, ambony be ny densité no bla bla fa tsy zany ny olantsika. Ny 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 problème technique zany dia tokony voavaha technique. Zany hoe tsy tokony problème technique ny tsy ahafahana mandroso. Zay ny logique. Eny ary. Efa misy antso vonona indray ary miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Allô, Eny tompoko. Salama e. Salama tompoko. Ex Jirama a. Ndao ary. Efa 9 taona zay no la retraite aho a. Mahafantatra tsara momba ny Jirama. 86 aho nanomboka niasa tao aho tao amin'ny DPTE. Hatrany amin'ny DAF, hatrany amin'ny direction informatique, hatrany amin'ny rano, hatrany amin'ny jiro Tana. Tao aho ny retraite. Za koa mahafantatra tsara momba ny Jirama. Technicien ary nanao formation comptable koa. Ny problème ny Jirama dia mazava be. Jirama tamin'ny 2008 namokatra 2000, azafady, 240 megawatt teto Antananarivo. Aa ka amin'izao fotoana izao firy izao vokariny? Le syndrome employeur ao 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 Mandroseza dia groupe ny Jirama reo dia tokony tonga dia alaina brigadena mihitsy fa tsy mitsitsitsy dia zao koa momba an'ireny groupe ny groupe ny mpanakarena karana reo a evaluena aloha ohatrinona ny vola efa andraisiny a dia za sur. Fa efa nahazo tombony any amin'ny deux fois na trois fois plus ireo, tonga dia nationaliser-na koa. Dia ny resaka carburant, resaka carburant io moa ilay resaka ilay hoe tsy olona an. Za aloha niasa tao tao Ambohimanambola aho aloha tamin'ny mbola groupe touristique. Nisy sodiera hitanehana an'ilay milina lourde dia rehefa avy eo iny. Eto tohizako le anazy a, hafanaina le menaka de mety ampiasaina, zay le teneniko hoe tsy problème technique zany ny atao blocage, fa ny tena ngeza be de hoe le volonté an'le olona satria le bizina ao anatiny ao ngeza be, tsy honorer le contrat, zay le noteneniny teo, le noteneniko tany am-boalohany mihitsy hoe le contrat tokony ho jerena de tokony misy tsy honorer-ny ao e, be da be ny tsy honorer ao e, hoe ny mi-installe 40 megawatt izy fa 20 ihany ny vokariny de nefa rehefa avy eo payena aminy daholo reo, zany rehetra rehetra zany zany ao, misy olona mahazo tombony amzany. Ie. Efa misy antso vonona indray ary ao. Miarahaba tompoko. Salama e. Miarahaba tompoko.